Vatsosy Genolé no tonga eto amintsika eto iresaka momba ny réseau miary inona tsara le réseau miary mitovy amin'ny hoe réseau Orange, Airtel, Telma ve sa hoe inona le izy réseau vaovao io. Ia mitsotra amin'ilay fanontaniana somary mampimehony. Miary midika hoe mitantana renan-dranomasina avy any fotony, izay ny fanalavana anazy zany. Dia tambazotra niforona tamin'ny 2012 izy io izay mampifondrina ny fikambanana mpanjono rehetra manerana ny Madagasikara. Fikambanana mpanjono eo amin'ny 200 eo zany ao anatiny amin'izao fotoana izao dia organisation zany eo ONG marine anaky 320. Rehefa miteny anao hoe fikambanana mpanjono zany efa misy fikambanana any ohatra ny any Morondava ohatra ny any Tomasina misy dia le fikambanana no mpikambana ao miary fa tsy ilay mpanjono olona ie tsy individuel zany izy fa efa maintsy efa association efa groupena zavatra no mpanjono inona kay ny antom-pisiany le tambazotra zany ie angamba ny efa hitan'ny mpanjono eto Madagasikara moa zany any amoron-dranomasina dia ataontsika hoe mitokatoka-monina zany hoe tsisy mahafantatra ny tena fisiany zareo sy ny zavatra ataony dia misedra olana maro anefa izy ireny fa tsisy mahafantatra zany le izy dia izay nahatonga ny miary niforona tamin'ny 2014 hoe aleo hitambatra ry zareo mba ahafahan'le tambazotra mampahafantatra ny olana sedrain'ireny olona ireny any amoron-dranomasina any dia ahafahana ihany koa manampy anazy amin'izay zavatra mety hoe ilainy zareo. Izay ny antony tena namorona ino zao mety hoe tena olana sedrainy zareo ankoatra ny toetrandro eo ny ataontsika hoe anisan'ny olona mahantra indrindra eran-tany aloha ny communauté de pêcheurs ny anisany zany olona ataontsika hoe vulnérable moa zany zany hoe mahantra fa mahantra zareo sahirana raha mandeha any atsimo antsika dia mahita hoe io ataontsika hoe hazan-dranomasina io no tena iainany zareo zany hoe rehefa tsy misy trondro foana laoka izay rehefa mandeha any moa dia izay foana no hohanina leo eny ianao fara marina mihitsy zany satria ny Simona Petera zao ny ala tamin'io fa lasa nanao apôstôly izy tsy mahavelona io fona tompoko miezaka ho matotra moa zany zay am'le miresaka fa zany dia zay ny anisan'ny olana sedrainy dia ireo zany aratsy izy koa nisy efa nietsika nataonareo tany Fort Dauphin nisy olana navoakan'izy ireo azo resahana kely ve meko ny namako angamba ny Genolé moa zany mahafinaritra manao na hoe Genolé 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 ia noho izay hoe misy le communauté an'ny mpanjono zany hoe tsy dia heno loatra zareo koa toka-monina dia ny réseau miary zany anatin'ny asa ataony dia mampivondrona an'le mpanjono dia anisan'izany ny forum national dia ny farany nataonay zao le tany à Fort Dauphin tamin'ny 27 au 31 juillet 2017 dia tamin'izay zany ray feo le mpanjono manerana na Madagasikara hoe mba te andray an-tanana ny hoaviny zareo zany dia nanao volavolan-kevitra sy namoaka ny etaetany zareo zany dia resaka anankitelo le izy ambanivagny zany misy resaka voalohany momba ny dina moa zany fantatsika hoe le lalàna mifehy ho an'ny zareo eo any amin'ny tanàna misy an'zareo dia misy koa ny resaka fitaovam-panjonoana satria hitantsika zao hoe mbola betsaka ny mpanjono mampiasa ny moustiquaire mampiasa ny lay dia le resaka nataon'ny faratao dia fa tokony inona nampiasana rehefa fitaovam-panjonona tsy maharitra dia tsy manimba satria reny lay reny zao izy hitantsika atao misy an'le plastika dia manimba le biby an-dranomasina sy ela be vao levona misy otomoky antreny dia le volavolan-kevitra navoaka ny mpanjono izay tafivory tany Fort Dauphin tamin'ny taondasa dia momba ny fangatahana zone exclusive zany hoe mangataka zareo mba hanana faritra eny amorontsiraka izay natokana ho an'zareo mba tsy hidiran'izaniza ohatra hoe satria olana ray koa zao le mpanjono zao lasa misy fifananana amin'le bateau industriel zany hoe le sambo vaventy
de lasa miena ny vokatra azony de lasa tsy afaka mivelona ara-dalàna izy de reo volavolan-kevitra telo reo zany a navoaka ny communauté Silany ary nisoniavin'ny présidentny le tambazotra miary tamin'ny taondas de ohatran'izay zany zao mivoaka zao zay hevitra anankitelo zay a inona ny anjara andraikitry ny tambazotra miary zany amp'izay ie ny andraikitry miary angamba de ny ataontsika hoe ny manao zay ataontsika hoe araky ny teneny teo moa anankitelo izy anisan'ny olana tena sedrain'ny mpanjono de manao zay afantarany ataontsika hoe public anazy aloha zany mamey anazy amin'ny ataontsika hoe fanjakana malagasy a mampafantatra amin'ny fisindreo volavolan-dalàn'ireo a de ny manao émission ohatran'izao moa zany mino fa be da be ny mijery atsika amin'izao olo zao a de ampafantarina atsika zany zay fa misedra olana ny mpanjono amin'izay resaka hoe toerana afahana mivelona zay satria misy hafa mampiasa an'le toerana nefa efa kelikely le izy de mangataka zareo mba hisy lalàna mivoaka zany mba ahafahanjareo mivelona amin'le toerana tsy misy concurrent ohatr'izay aizany misy aizava misy anareo misy an-tambazotra miary ie région anaky sivy misy anay a zany hoe anaky 13 région côtière eto Madagasikara de sivy aloha misy amiary hatreto tononona daholo ve sa tononona Sava Nalanjorofo a Menabe Melaky Diana Boeny Sofia de Atsimo Andrefana sy Anosy Anosy ary Anosy ny atao laniaro reo zany ary mety hoe mbola misy eritreritra avy hoe mbola hitatra sa avy hoe hijanona am'ireo ihany nareo mbola misy eritreritra hitatra ka fa hatreto moa zany ireo aloha nisy an'le fikambanana mpanjono resahako teo fa ohatra hoe any Atsimo Atsinana na any Fitovinany zao région côtière daholo fa mbola tsy nahita zany zay hoe misy moa zany ihany fa vao eo ampijerena zay fisina fikambanana mpanjono zay de afaka miditra anatin'ny région samy miary zareo rehefa misy ina ny tombontsoa hidirana eo amiary iteny angambana de ny kinao le koa raha manana hevitra fa za moa miasa de sarotra be amiko ny tenena ny tombontsoa fa angamba ny eo ny hoe araka teneniko zay hoe lasa fantatra amin'ny feon'ny zavatra mahazo an'le mpanjono zany e satria tena hoe mitondra amin'ny feony mitondra amin'ny feony no ataonay ambassadeur an'le mpanjono eto Madagasikara mihitsy solombavam-bahoaka zay zany de eo konkoa ny resaka hoe ny organisation membre ao anatiny ny ONG anatiny afaka mifampizaratra kefa zany e ohatrany hoe sehatra ahafahan'ny mpanjono a sy ny ONG miasa amin'ny resaka fitantanana an-dranomasina mifampizaratra kefa le tambazotra miary kenole de fanampiko zandeny ny vatsoa zay a izy le hoe mitokamonina le mpanjono a de tsy mahita zavatra akoatran'le tanàna misy anazy de ao anatin'ny le tambazotra zany a miserasera amin'ny mpanjono namany hafa izy de mba ano moa zany mba manana mba eny zany ny feony eny ny feony de mianatra zavatra vaovao koa izy de tsy voatery jono ihany a de ny ataony amin'ny miary koa de mijery fomba zany a mba ahafahan'le mpanjono hoe ivelona amin'ny zavatra hafa akoatry ny jono de misy sasany zao miompy tantely misy fikambanam-behivavy manao fitadiavam-bola hafa akoatry ny jono ohatrany manao dorkasy fanontaniako anankiray farany angambany mety hoe misy tetikasa avy nareo azo resadresahana amin'ity taona valo folo sy arivo ity na amin'ny ho avy zany angamba ny tsara ampafantarina ihany hoe mirecruter coordinateur vaovao miary coordinateur régionaux a zalahy misy asa zany ie sady efa akaikikaiky ny dadilaine le 20 fin avril ny moyenne ouest zany hoe any Morondava de 28 ny nord est le poste any Maroantsetra samy coordinateur régional daholo reo de arahana miasa amin'le organisation membre moa zany tonono eto ny VFF sy ny VCS inona ny critère mety am'le hoe coordonnateur régional manana baka mahay manjono mahay milomano manana maillot de bain tokony manana maillot de bain aloha e satria ialy eto an-tanà le izy a milomano matetiky zany tady atsipriana moa zany de manasa atsika hijery ny Facebook sy ny site web ny réseau miary www.miary-network.org sokatra ho an'ireo terata malagasy rehetra ie fa zany hoe ny tena tediavina moa zany hoe olona mba avany amin'le toerany e ohatra avy any Morondava de avy any Maroantsetra fa misokatra ho an'ny rehetra ihany le izy etoanay foana na miala be Antananarivo
sotranareo mihabanana efa vahitety fanapiko farany Ay, tena. am'le tetika asa ataony am'ty taona ty koa atoaty zay amin'ny faraparany avril zany hoe amin'ny 25 avril misy ny festival de Dugonga any à Nosy-Be ay lavitra be de 26 27 28 avril ny atelier régional nord-ouest zany hoe le kambana mpanjono any amin'ny faritra avaratra andrefana zany ikaondoha mba hijery ny fiara-miasa afaka atao sy ny anatsarana ny fiainan'ny mpanjono eto Madagasikara. festival de ino izy teo Festival de Dugong. festival de Dugong Lamboara sauvé le par le Dugong. Kong Manitengely fotsiny azy satria ny olona any Anosy Be moa mijery amin'izao zany dia eo amin'ny convert ny fotoanantsika amin'ny 25 avril amin'ny valosasany misy carnaval ho ataon'ny réseau miary zany hoe ny Dugong na lamboara na lambondrika na trozo koa fiantsoan'ny olona anazy moa eritreretina hoe tsy misy tsony eto Madagasikara fa hijeritsika amin'ny hoe misy projet afana manao zay festival zay dia manasa antsika rehetra any Anosy Be mba ho avy amin'ny convert amin'ny 25 avril amin'ny valosasany convert convert ny anarany toera hitanareo angam zany convert zany nareo any Anosy Be any miala moa Ambatolaoka plage mba fantatra any Anosy Be dia misaotra anareo menadà nanaiky vahiny teto amin'ny